Nandritra ny fiodinana voalohany Marc Ravalomanana dia tsy nanao an'izany kajikajy politika izany mihitsy fa rehefa nandeha amin'izay mifanakianana betsaka aminy ary tonga saina ry zareo ary nay Serge Zafimahova aza tonga saina tamin'izany hoe tsy mety tokoa ty Marc Ravalomanana toatrany tsy misy afa-tsy olona veto anivotany ity miaraka aminy dia amboamboarina amin'izay izany ilay izy soavandre Marotafika amboamboarina mihitsy ilay olona miseho dia iny amin'izay mialatsiny fa Rosy, mpanakanto Rosy ny nampiasa n'ity fomba fiteny ity fa tena mahalaza azy tokoa ary dia tenenina hoe ireto le côtier de service ampiasainy Marc Ravalomanana le toetsaina zany hoe hoentina arangaranga karazan'ireny trofea reny ireo olona avy any amin'ny faritra mba hisehosehoana fotsiny ihany amina kajikajy politika dia meloa antsika ary zay tena apetrakisika mihitsy hoe mbola mampiseho an'le fanavakavahana izay ahafantarana ny Marc Ravalomanana io tsy tafiala aminy io na anopa toy inona ny pombazina iezaka anao saritsarina fampiavana pirenena vohiziny io izy na iezaka ivohiany zany décentralisation effective sy ny sisany tsy miala aminy io soavandre Marotafy nisy tenitenen iny moa apatsaivony soavy eo ny tenenin'ny gazety la gazete de la grenille tamin'ny fotoanantrony androany antenena la gazete de la grandille ke mbola navoaka ny la gazete de la grandille androany le izy zay nylazany aiza le izy soavandre Marotafika page 8 eo amin'ny la gazete de la grandille zay milaza mihitsy zao ny teneniny tamin'izany fotoany izany hoe mody anoko fotsiny ozy ny tenindreo fa zay ataoko ihany ny ataoko zay ny teniny tamin'izany fotoana izany ce que Marc Ravalomanana pense des côtiers zay mihitsy ny zavatra nafantarana an'izany Marc Ravalomanana izany e hatramin'izay fa ilay fomba fanao zany hoe mody atao zay anamboamboarana ny endrika eo anatrehan'ireo vahoakany amin'ny faritra tsy mipasy zany e satria fitaka be vava nge le izy soavandre Marotafika e fitaka be vava le mody hoe andao reto aseho karazany trofea hitanareo fa manana nyreto manana nyreto ao anatiny izay kajikajy politika izay zao nge soavany sy andry ny zavatra ilaina resahany iza moa ireo olona manodidina n'andriamatoa Marc Ravalomanana ndreo ianao ve dia mieritreritra fa Marc Ravalomanana raha ny fahafantarana ny toetsainy zany olo zany ary mbola nasehoany zany hatry ny omaly olona tsy miova fa olona voiziny zany hoe motive voiziny toetsaina te hamaly faty zay Marc Ravalomanana ary ny tantara manaporofo fa rehefa enao ny voiziny toetsaina te hamaly faty esprit de revanche tsy mitondra nininina ho an'ny firenena ary zava-doza ho an'ny firenena azy azo ny ampiasaina ny colonel Charles Randrianasoavana amin'izao fotoana izao amin'ny kajikajy politikany dia ampiasainy fa iverinao ve fa adiny Marc Ravalomanana ny nanaovan'ny colonel Charles Randrianasoavana azy tamin'ny 2009 tsy adinony zany fa azony ampiasaina aloha ianao zao dia ampiasaina ary ohatran'izany koa na Fidèle Razarapiery iny azany e olona fantatro tsara ary raha misy olona angamba mahafantatra azy dia veriko fa za tsara toerana afaka miteny an'izany Fidèle Razarapiery zany nge ny teny fanozona ny taranaka faramandimby mihitsy zany Marc Ravalomanana zany rehefa nahita ny olona maty teo amin'ny 9 février 2009 izy teny Ambotsiroatra e teo ambany masonay anie zahay tao amin'ny buffet du jardin teo ambany masonay anie no mipotsaka tsinay le olona voatifitra e mialatsiny amin'izany nitomaniny gogoko anie iny Fidèle Razarapiery iny ary nanozona ny teny manao hoe anozona ny taranaka faramandimby zany Marc Ravalomanana zany e ary ny tenenany fa raha izao Marc Ravalomanana mpamono olona izao ny tavifatsanina eto amin'ny fitondrana hoy izy vavana voaka ny Fidèle Razarapiery zany de tsy misy tsony zao andriamanitra izao teniny Fidèle Razarapiery zany teo amin'ny 7 février 2009 rehefa nahita n'ilay ramatoa nipotsaka tsinay izy voatifitra tamin'ireo miaramila nalefany Marc Ravalomanana nitomaniny gogoko zany olona izany dia ankehitriny zany olona zany zay nahavoaka vava hoe na manahoana na manahoana tsy anoana n'izany Marc Ravalomanana zany mandrakizay miara-mijoro amin'ny Marc Ravalomanana eny amin'ny TVM dia inona no avoakan'izany hoy isika ngia Patrick Rarimanana ka
gaga ianao rehefa avy manely tsao tsy misy efarany izy ny laza fa nandehanaka any Paris Marikaravalomanana nefa tany mahandrajoelina nefa tany Vangaindrano sy tany Anosivarika tratra ny laingany hatramin'ny omaly izy dia mbola tsy manao afa tsy mivoilainga hoe lazainy fa mise droge indray zany andriamatoandrajoelina mihinana lisopahinina dia mandeha amin'ny internet fotsiny angenao dia mijery hoe inona ny atao hoe lisopahinina e fanafody tenda ny lisopahinina na zazakely ary mihinana lisopahinina rehefa marary ny tenda ary andrajoelina efa farina ny feo any amin'ny mitinina marobe izay nataony normala be zany izy raha mihinana lisopahinina fa i Patrick Rarimanana mahita fa mise droge izy manao dopage hony izy dia inona ny zavatra azonao antenaina amin'izany karazana olona izany inona ny zavatra azonao antenaina amin'ngaiary andrenarivo ny ana ny cousin ny ray tapo aminy ange zany tately andrenarivo zany na nandevona ny dadany ara tsy navelany Marikaravalomanana nataony zay le toetsaina valifaty ny Marikaravalomanana ny gasiny e tsy miady amapaty fisotoavana farafakelina ahoana ny tsy ahaizany ary andrenarivo an'izany olona nafantatra an'izany izy ny aina an'izany izy niaraka tamin'ny tantely andrenarivo tamin'ny fotoanandriny ary zay ny mahatonga antsika amin'ny teny hoe tsy possible zany ary andrenarivo zany hanoana ny Marikaravalomanana taoriana ny nanaovany zany Marikaravalomanana zany any tantely andrenarivo satria io tsy mba resaka zavatra hafa fa resaka fahafatesana mihitsy dia ny dadany tantely andrianarivo tsy mba navelany Marikaravalomanana naleviny.